Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mivarotra manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Manatona amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, Box 8 na Building Complex Ampiflou. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafotsika rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Valo ambin'ny folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra karapanondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Ajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valana aretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a! Maimaimpona, tsy antery ary antsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mitono samisalama, miara-mitana miady amin'ny coronavirus. Blossom White, manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ye! Misy iprimona dolzy ale andranga tanantsirabe tamaga majenga mpampianatra petraikefa satrara dokotera professera magistra investissez dans une valeur sûre. Uprime, manolotra anao ny logité. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé vous présente logité. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM, Manoul Chanao ni le JT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landa va m'y arracher avec l'arc. Cool. L'arc, ça fouille. L'arc, Manoul Chanao ni le JT. Tiara, Manoul Chanao ni le JT. La saveur ultime des fruits. Sanjay Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Sabotsy 30 oktobra 2020 sy 2020 tafiaraka eto amin'ny logité indray isika tompoklasy tompoko vavy manolotra ny arabo ary manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatra amin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Hoarahantsika avy hatrany ny lohateny vaovao nisongadina androany. Tokony atsahatra aloha ny famoahana ny FIB taratasy manokana ho an'ny omby. Tokony ovana ihany koa ny olan'ireo distrika tsy mbola mampiasa ilay FIB. Io no sosikevitry ny olavitry ny mpitsabo biby eto Madagasikara manoloana ny grevy fampitandremana 28 ora nomeny sendika ny veterinera ho an'ny fanjakana. Tsy mora ny miaina ny omamiadana saingy azo tsapoana tsara izany raha voatily ara-potoana. Ho arahantsika eto anatin'ny logité ny fijoroana vavolombelona ataon'ny faniriana tanora voan'ny omamiadana saingy efa sitrana. Mifarana androany sabotsy 30 oktobra ny fanaovam-baksiny fatra faharoa ho an'ny AstraZeneca. Mbola maro ireo tonga nanatanteraka izany teny amin'ny hôpitaly HIRA raha nitsikaritry ny ekipan'ny logité. Lano solotena ny antenimerandolo eo anivon'ny CENI Razafy Mamonjy Lazarabary izay misana ny andraikitry ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny asa ny fampananana asa ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy. Iombana kokoa amin'ny lafin'ny fahasalamana ny vaovao hitantsika ato anatin'ny laona eo ihany koa nefa ny akon'ny fidinana ifotony izay nataon'ny tompony andraikitry ny JIRAMA teny Andekaleka. Nandritra ny grevy fampitandremana 28 ora nomeny sendikan ny veterinera ho an'ny fanjakana dia nisy ny fivoriam-be nataon'ny olavitra misahana azy ireo. Mandroso sosokevitra maro ny olavitra amahana ny olan'ny veterinera sy ny tontolon'ny fiompiana isan'izany hoe tokony atsahatra aloha ny famoahana ny FIB taratasy manokana ho an'ny omby.
tokony ovanany olana ireo distrika tsy mbola mampiasa izay fiba izay raha ny sosikevitry ny olavitra atrandry. Feno jarianina sika sambola manana. Miandry fampiasana amin'ny ministran'ny fiompiana sy ny ministran'ny atany ary ny zandarimariam-pirenena ny olafitry ny veterinera araka ny fivoriam-bena ataon'ny 28 sy 26 oktobra lasa teo. Nisy tamin'ny alakamisy 28 oktobra ny fanambarana ny fisian'ny grevy fampitandremana 8:00 hiantsona ny fanjakana andrany andraiky manoloana ny olana amiseho. Sosikevitra maro no tapaka anatrehan'ny fivoriana roa andro, anisan'izany ny fampietoana vonjimaika ny famoahana ny fiba na ny taratasy manokana ny omby. Fa rehefa hita ny tompony andraikitra ara-panjakana ny bokon' omby izay voamarina fa vita vaksiny dia atao ny acte de vente sy ny passeport na complément de passeport sy ny sisa. Manao sosikevitra io ny fivorimben'ny io lavitra satria misy atramin'izao teranatsitra izao distrika tsy mampiasa fiba ohatra toy ny Ambarantsetra, Mananaravaratra, Beloandroy, kominina roa manao fiba ary kominina enina tsy manao. Ankoatra izay, veterinera telo no fantatra fanotanana amponjy anaovana fanadihadiana mahakasika ny resaka famotsiana omby any Manakara, Morondava sy Andapa. Nanambara ny ministra lefitra misana ny fiompiana fa arakaraka ny porofo manamanana tsy ny eloka hiampangana azy ireo no hisehoana eo anolohan'ny fitsarana. Manana entana tamin'ny manokana ny olafitry ny mpitsabo biby manoloana ireo namany no tanana amponjy vonjimaika. Manirintsy ny lavitra mba ny ofisier de police judiciaire misy ao ny ofisy ministera misahana ny fiompiana no anao fanadihadiana ireo veterinera raha sendra misy fahadisoana vitan'izy ireo eo ampanatanterahana ny asa. Ny décret mitondra ny laharana fa 2012-1829 tamin'ny 27 septambra 1940 no mife ny asan'ireo kotoizy ireo. Tsara ny manamarika falany daty amin'ity taona 2020 ity ny fampiasana ireo taratasy nomby. Fiba vaovao noho izany no manan-kery manomboka ny volana janoary 2020. Tsy mora ny miaina ny omamiadana saingy azotsaboana tsara izany raha voatily ara-potoana. Miompana amin'io ny fifampizarana no tanterahana androany teny mandro seza teny misy enina menada izy ireo no narara ny omamiadana saingy efa sitrana soamantsara amin'izao. Isan'izany faniriana mitsoro vavolombelona ny niaina ny omamiadan'ny ra sy ny dingana narana tamin'ny fitsaboana izany. Fanadihadiana manokana eo amin'ny sariny sary fahatsiarovana ratsy ho an'ny faniriana ny 4 volana ny tsaboana tena tamin'ny alalan'ny simioterapia sy ny 2 volana nanaovana radioterapia. 20 taona ary mpianatra ho mpitsabo izy, mbola tanora ny tovolahy nefa voan'ny omamiadana ra. Tsy mora ny niaina an'izay saingy azotsaboana tsara nefa ka apitsika neto no hitsoroany vavolombelona fa sitrana soamantsara mba hanome fanantenana ny hafa sendra izay omamiadana izay. Ny konserana voana izany ilay fomidotsikina resaka momba ny omamiadany ra ilay izy tsy fa misy selula tsy ampy eo an'ny globule blanc dia somary mafimafy ilay izy ny simio mandany fotoana amam-bolana maro mihitsy fa ambo foana moralina fa ny aretina ny kansera dia afaka sitranina soamantsara sady efa olombelona amin'izany sitana zao mazara zao. Ny reaksionko aloha azo ilay analizy tena ny hôpitalia Chira dia hita ny conclusion an'izy hoe sitrana tanteraka ianao dia tena faly. Tsy mifidy taona ny omamiadana. Io aza no voasokajo aretina faharoa mahafaty eto Madagasikara indrindra ny omamiadany nono. Ankoatra ny tsy fahalavorariany ny fomba fiaina sy ny sakafo hohanina antony mahatonga io aretina io ihany koa ny sigara sy ny alkôly raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Tsy maintsy manao aloha izay analizy a, mijery a, dia manao maka mijery na ekografia na ohatraohatr'izay izany a, jerevana aloha ilay izy dia raha mifaly avany ilay izy a, dia mahidy izay dia alefanay a any amin'ny dokotera miandraikitra an'ilay izy onkôloka izany, dia izay no ataonay voalohany izany. Manandanja ary miantoka ny fahasitranana ny fitiliana ara-potoana ny omamiadana antony mahatonga ny mpitsabo ampirisika ny fanaovana izany
indrindra raha hoe nisy efa voan'ny homamiadana tao anatin'ny fianakaviana. Misy concert de sein moa satria avy amin'ny alalan'ny palpation sein fotsiny dia efa ampianarin'ilay dokotera izany ny fomba atao. Dia ohatr'izay koa ny concert en col, farafantarana izany à partir en 40 ans io dia efa afaka manao dépistage misy eto amintsika, sady tsy dia lafo ny dépistage afaka atao tsara. Hatramin'ny volana oktobra 2023, misy ny hetsika manokana isam-bolana anaovana fanentanana momba ny fampienana ny tahan'ny olona voan'ny homamiadana eto Madagasikara, ka ampiarahana amin'ny diabe izany amin'ny 20 novambra izao. Izay vao teo izao misy anakenina sitrana, tena hiala anatin'ny lohan'ny olona hoe azotranona ilay izy fa tsy hoe vao maheno anao ny vita ny kontrôla sy ny hoetra voan'ny kansera dia mitsotra anaty fandriana dia maty tsy izay ilay izy fa rehefa voaray an-tanana ara-potoana dia azotranona tsara. Tompo-kevitra amin'ny hetsika momba ny fisoroana ny homamiadana izay ny fikambanana sombiny haiko, manoana amin'ny fanatanterana izany kosa ny masovoan'ny Frantsa eto Madagasikara, ny Association des Médecins des Ministères ary ny fikambanan'ny vehivavy mpanao gazety. Mbola misy eto Madagasikara ny tsimikaretina COVID araka ny tatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Porofony izany ny fisian'ireo ka importe na ny tranga avy any ivelany izay notaterina ity ministera ity hatrany ho fiomanana amin'ny tampoka eo amin'ny sehatry ny fahasalamana, manome fitaovana vaovao toy ny concentrateur d'oxygène sy ny respirateur ho an'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny fikambanana Doctors for Madagascar. Nanolotra fitaovana entina miaro tena ihany koa ny GIS sy ny OMS. Feno ajarianina sika sambola manana. Miroso mankany amin'ny fahombiazana ny fifehezana ny vanaretina COVID-19 amin'izao fotoana, araka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, izany hoe mbola tsy resy ny vanaretina fa mitoetra hatrany. Ho fanamafisana ny adina tonga ireo mahalala tanana manolotra fitaovana vaovao eny anivon'ireo hôpitaly lehibe manerana ny nosy. Dia ny fanomezana izay natao dia ho fanamafisana trano ny amin'ny fiadiana amin'ny COVID-19 hatrany, ary ihany koa ho fanamafisana ny kalite ny soin izay any amin'ny hôpitaly isan-karazany izay antefan'ireo fitaovana nomena ireo. Fampitaovana mitentina sy fosoroanjato tapitrisa ariary mahery no nomeny Doctors for Madagascar, ahitana concentrateur d'oxygène sy respirateur ary fitaovana fiarovana ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana. Ny fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana hatrany tsika eto amin'ny ministeran'ny fahasalamana dia nameny reto mpiambina miombanantoka ara-teknika sy ara-bola ireto partenaire teknika financier fitaovana maromaro izay ilivana ao anatin'ny COVID sy fiarovana ny mpiasan'ny fahasalamana ao anatin'izany valanaretina izany. Etsankilana izay nanolotra fitaovana ara-pahasalamana toy ny aro vavahorina ihany koa manodinina ny 2 alina sy 6 hetsy ny izay dia avy amin'ny fanjakana Allemand, nanamora ny fahazahoana izany ny fikambanan'ny firenena mikambana ho an'ny fahasalamana na ny OMS. Araka natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia mifarana androany sabotsy 30 oktobra amin'ny fomba ofisialy ny fanaovam-baksiny fatra faharoa an'ny AstraZeneca tamin'ny fotoana nandalovana teny amin'ny hôpitaly HRA dia mbola maro ireo tonga nanatanteraka izay fanaovam-baksiny izay. Tsy mbola fantatra kosa hoe anomboka roviny indray ny fanapariana ny fatra voalohany amin'n'ity vaksiny ity, ho arantsika ny fanampanazavana. Ny kadona tanteraka androany ny fanaovam-baksiny AstraZeneca miandry ny fanaovam-baksiny fatra voalohany indray ireo maniry ianao izany. Mbola tsy naharatsana antontanisa ofisialy amin'n'ity vaksiny ity ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tao anatin'ny 3 andro farany. Raha nitatitra tamin'ny alarobia manodidina ny 5 alina sy 1 hetsy teo ireo nanao ny vaksiny AstraZeneca fatra voalohany, ary ny 3 arivo sy 4 alina sy 1 hetsy mahery ihany no tonga nanatanteraka ny fatra faharoa, 5 alina ireo nendrasana amitahizany hatramin'ny androany. Mbola mitohy ny fanaovana ny vaksiny Janssen eny anivon'ny hôpitaly bebe felatanana. Fatrana Janssen manodidina ny 5 tapitrisany ho totaly be ho an'ny Madagasikara raha nitatitra hatrany. Nanambara mony avy amin'ny Akademi Malagasy ny fitsabony fa miantoka ny fiarovatena ny fanaovam-baksiny ary anentanana ny rehetra.
Amanana tsika ny lafim-baovao momba ny fahasalamana ny maresaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny tombonandritra ny herinandro maromaro izay ny tany fifindrany tsy mikaretina COVID any Allemagne. Miisa 7 sy 8 sy 8 ala ireo tranga vaovao atao anatin'ny 24 ora ary miisa 9 ireo lavo nodimandry noho izay valanaretina izay. Ireo ankizy tsy vita vaksiny no tena betsaka mitondra ny tsy mikaretina raha ny tatitra tranovoka manoloana izany ny masivo eropeana dia manam-pikasana fa anao vaksiny Pfizer BioNTech ho an'ny ankizy 5 hatramin'ny 12 taona alohan'ny Krismasy any Allemagne ho fisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina COVID. En Allemagne, les autorités s'inquiètent du sursaut de l'épidémie de COVID-19. Any Allemagne, tato anatin'ny herinandro, ny tombo hatran'ny forongatran'ny valanaretina COVID. Tafakatra ho 7 sy 8 sy 8 ala ireo olona vo amin'ny fitiliana vita miisa iray hetsy tao anatin'ny 24 ora ary miisa 9 no maty raha nitatitra nivoaka. Ireo ankizy tsy vita vaksiny indray izao no tena lasipatry ny aretina COVID amin'izao. Tsy ho akatony intsony ny sekoly, ny trano fisakafoana sy ny maro isan-karazany ho fitsinjovana ny toekarena izay latsaka ambany tanteraka raha ny fanazavana. Ho amafisina arak'izany ny fanaovan'ireo mponina vaksiny fanefitry ny COVID hiarovana ny vahoaka amin'ny fifindrany ny valanaretina. Manam-pikasana ny anao vaksiny Pfizer BioNTech ireo ankizy 5 hatramin'ny 12 taona ny masivo eropeana izay ho atao mialohan'ny Krismasy izao ho fisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina. Manantena ny filohan'ny fikambanana pediatrika Allemagne fa ho amafisina any an-toerana ny fankatoavana ny fanaovam-baksiny ny ankizy amin'ny herinandro ho avy izao. Isany mampikaikaika ny ankamaroan'ny mponina ny olana mifatapahan'ny herinaratra nanatanteraka fidinana ifotony tany andekaleka ary ny tale jeneraly ny JIRAMA ary ho tanterina amintsika ato anatin'ity sary ity ny mikasika izay. Ny antony idinana ifotiny ohatran'izao moa izany a dia fitondrana ny fanazavana amin'ny mpanjifa ny oronasantsika JIRAMA hoe inona ny olana izay miseho izany a misedra eo anivon'ny tolotra amin'ny herinaratra eto andekaleka. Ny vaolana voalohany aloha izany dia ny momba an'ilay groupe faharoa izay tratran'ny cours circuit a iny izany efa vova soratsara iny olana iny a efa groupe anakiroa izany izao no mandeha. Hitantsika teo ny olana momba ny fantsina izay manary rano iny olana iny koa izany a dia ho vova amin'ny faran'ity herinandro ity izany a ka andeha tsara amin'izay izany ny fitondrana ny rano hatrany amin'ny toby mpamokarana. Misy ny olana izany a, misy ny olana eo anivon'ny groupe fahatelo a eo amin'ny lafiny informatika dia eo ampamahana an'izany olana izany ihany koa izany isika amintsika amin'ny teny izao a mba hiatsara ny tolotra izany a sy ny vokatra herinaratra miainga avy aty andekaleka. Misy ihany koa nefa ny vaaolana antonon'ezaka izay ho ataon'ny oronasantsika JIRAMA miaraka amin'ny ministera amin'ny titony ity izany a dia ny fametrahana transformatera vaovao eo anivon'ny groupe a izay misy eto andekaleka izany a tsy transformateur raha ihany fa misy anankiray vaovao apetraka izany a dia misy transformateur de reserve izany fiantsoana azy a mba hahafahana izany mitsinjo ny zavatra mety hitranga. Hitantsika atao aoriana ato ihany koa ny fametrahana ny degrieur, ny asan'io degrieur io izany a hitantsika izany io renin-drano io a ny ataontsika izany dia ny nametraka an'io degrieur io a manadio mandeha ohatran'ny robot izany io automatika manadio a manala izay fako rehetra izay mety hanakana izany ny famokarana ny herinaratra. Dia mikasa ihany koa tsika amin'ny taona ho avy eo izany a eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 8 eo ny faharetan'izay ary izay a ny fametrahana ny groupe a fahaefatra izay anampy izany a 34 mégawatt amin'ny capacité de production izany eto andekaleka
amana mafisatsika zany ny tolotra sy ny famokarana herinaratra miainga avy aty andekaleka mametraka ihany koa tsika zany ny lafiny ara-tsosialy satria mazava ho azy fa misy zany ny mission de service public ny onasantsika jirama zay mikasika ny ara-tsosialy ka manatsara ihany koa tsika ny tolotra ara-tsosialy na ho an'ny mpiara-miasa zany zay isoraketo manokana na ho an'ny ponina manodidina. Dia ny ao anatin'izay fanatsarana ara-tsosialy izay a misy ny ekolina zany, fanatsarana ny ekolina zay efa misy fa ho atsarana zany mba hoebe tokoa ny ankizy izay afaka mianatra ao a ny mpampianatra, tsarana ihany koa ny drezinina zany a izay fomba fitaterana andehanana aty andekaleka zany masinina vaovao zany izy io a zay apetraka ihany koa ahafahan'ny mponina ihany koa zany a mivezivezy a makaty andekaleka sy ny mpiara-miasa mazava ho azy a. Ary farany a fantatsika efa zava-dehibe ary laharam-pahamehana ny fitsidiovana ny tontolo iainana mihamaina zao ny tany a misy ny ala be dehibe may a tsy maintsy miaro ny ala zany tsika satria tsy afaka andeha ity topoka mpamokarana ity raha tsisy ny rano a izay mifandraika amin'ny ala zany. Dia io ihany koa zany ny fiarovana ny ala sy ny fambolekazo a misy ny pepinera zany a izay mipetraka eto andekaleka sy ho atsarana ihany koa zany izay a amin'ny taona ho avy. Ako ny diabe ataon'ny mponina ny mali eo amin'ny vaovao avy any ivelany ny fanararoatra mamofady atao amin'ny ankizy amin'ny alalan'ny aterineto eo ihany koa ny vaaolana amin'ny fidinany vidin'ny lavanila isan'ny sombiny vaovao hitantsika ao anatin'ny actu. Lano solo tenan'ny anteny miran-doholona eo anivon'ny CENI Razafy Mamonjy Lazarabary izay misanana andraikitry ny sekretera jeneraly ny ministera ny asa ny fampananana asa ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy nividy azy ny sivy tamin'ireo loholona miisa folo izay tonga nanefa ny adidiny teny amin'ny lapananosy kely. Mitatitra ny akony izay fifidianana no tanterana androany izay ity sary ny Doda Rahatsaranjato ity. Loholona folo amin'ny valo ambin'ny folo no tonga tetỳ amin'ny lapananosy kely nifidy izay hosolo-tenany antenimieran-doholona eo anivon'ny CENI nametraka fialantsiny ny efatra ny efatra ambony kosa tsy tonga. Tamin'ireo ora tolakandro teo no niroso tamin'ny fandatsam-bato ny mpividy amin'ireo kandida miisa dimy ambin'ny folo na feno fepetra ka afaka hovidiana miisa telo no tsy tonga tetỳ amin'ny lapananosy kely. Toy izao ny vokam-pifidianana nahazo vato miisa sivy Razafy Mamonjy Lazarabary, vato iray kosa no azon'ny Ralevason Artine. Arak'izany, lany solo-tenany antenimieran-doholona eny anivon'ny voamerampirenena mahaleo tena misanany fifidianana i Razafy Mamonjy Lazarabary, misanany andraikitry ny sekretera jeneraly ny ministera ny asa ny fampananana asa ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy izy nanomboka ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo mandraka kehitriny. Mpikambana tao amin'ny filankevi-pitantanana ny ENMG ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ary efa tale jeneraly ny asam-panjakana ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo. Raha ny fandaram-potoana manaraka ireo loholona kosa, iroso amin'ny asam-bomery izy ireo ny talata roa novambra manomboka amin'ny sivy ora maraina ka voakasika izany ny voamiera faharoa misana ny lalàna sy ny voamiera fahatelo mikasika ny sosialy, ny serasera ary ny kolontsaina. Lafim-baovao hafa kosa indray, tsy manara-maso ny ampiasan'ny zanany aterineto ny valo ambin'ny folo isan-jato ny ray aman-dreny sy nanaovan'ny Ekipat France fanadihadiana miompana amin'ny toe-javamisy mikasika ny fanarana filanaranofo sy ny fanararotana mamofady atao amin'ny ankizy amin'ny alalan'ny aterineto izay fanadihadiana izay fantatra tamin'izany fa nisy telo ambin'ny folo isan-jato ny ankizy no lasipatry ny sextine izany hoe maharay afatra vetaveta amin'ny alalan'ny soratra na ny sary. Efatra amby dimampolo sy dimanjato teo ny ray aman-dreny nanaovan'ny Ekipat France fanadihadiana tamina toerana enina teto Madagasikara: Tanosy Be, Mahajanga,
Tomasina, Toliara, Tolagnaro ary teto Antananarivo. Fantatra tamin'izany fa ny 20 isanjato ny iray aman-dreny ihany no manara-maso ny ampiasan'ny zanany aterineto. Ny toe-javamisy mikasika ny fanarana filanaranofo sy ny fanararotana mamofady atao amin'ny ankizy amin'ny alalan'ny aterineto. Miompana amin'io ilay fanadihadiana izay natao ihany koa tamin'ny ankizy mahery ny 500 serivo. Ny 70 isanjato ny ireo ankizy no milaza fa ny mampiasa aterineto, ka ny 70 isanjato izay no efa niara ny fanarana filanaranofo sy ny fanararotana mamofady. 70 isanjato kosa lasibatry ny 16, izany hoe maharay afatra vetaveta amin'ny alalan'ny soratra na ny sary. Tena betsaka hatramin'ireo izany dia ilay antsoina hoe online governance, izany hoe ireo ankizy dia misy mametsifetsy, misy manadala, misy misarika anao fihetsikaranofo ao anatin'ny internet amin'ny alalan'nydrezadrezaka aloha no ataonaovany azy dia rehefa avy eo maka ny fondro ankizy ireo izy, rehefa azo ny fondro ankizy ireo dia mangataka zavatra mamofady toy ny sary na fanaovesaka mamofady amin'ny ankizy izy ao anatin'ny internet. Ao anatin'ny fandaharanasan'ny Ekipat France ny fanabeazana sy ny fanentanana ny ray aman-dreny ary ny ankizy amin'ny fampiasana ny aterineto amin'ny fomba voaro, ka ray aman-dreny manodidina ny 500 sy ankizy mananika ny 5000 no nisitraka izany, vokatry ny tetikasa novatsiny UNICEF. Lafim-baovao momba ny zavakanto, mahasarika ny ankizy sy ny tanora ankehitriny ny fianarana mozika sy mihira. Ny tombony antota anisan'ireo tonga manantona ny toeram-pianarana mozika sy mihira mahay raha teo isika raha ny voalazan'ny mpampianatra sendra ny Andrilalain'Andriamasy ny Sara Zafinjatovo namafisin'izany mpampianatra izany fa maharesy lavitra ny maneran-tany isika malagasy. Ny roborobo fatratra tao ao ny fianarana mozika sy mihira. Ny tombontsikelikely ny antotanisa ho an'ireo ankizy na tanora tonga mianatra mozika na mihira any amin'ny toerana voatokana ho an'izany. Resy lahatra rahateo mpampianatra mozika tafiresaka taminay fa mahay sy manatombo ny malagasy. Tsara angaha teny ameko hoe mahay mozika amin'ny malagasy, tena natao antsika mihitsy ilay fahaizana mozika. Tsy jera fa tsy ny isan'ny artista manao mozika eto amintsika ny fahaizampitendry, na mpitendry klasika io, na mpitendry varieté io, na mpitendry jazz io, tena mahaitsika. Mora kokoa mampianatra olotokana noho ny olona maromaro, mora mifanara-maso. Na izany aza dia misy mozika azo sy mety ampianarana anaty fondron'olona maromaro. Ny ho an'ny olotokana aloha zany a, satria mahatokana azy izy rery no ampianarana eo, dia misy tombontsoa be zay satria tsy mifangaro amin'izaniza mihitsy izy a, voara-maso tsara izy amin'ny zavatra ataony a sy amin'ny zavatra homenana azy. Amin'ny fampianarana mitambatra dia io arakaraka le taranja ianarana, satria raha mpiano zao a ohatrany tsy dia hitako loatra, ohatrany tsy dia hitako mety loatra ilay hoe mitambatra ny anatra piano, fa salamy hoe gitara, violon a, mihira reny a mety afaka atao zany hoe mitambatra amin'ny fianarana amin'ireny. Mametraka paikady manokana raha teo ny toera mpampianarana mozika sy mihira ka manasa-panakanto malaza mba hifampizara traikefa. Ny zavatra atao anatiny izy dia fizarana traikefa avy amin'ny rikimanana, fomba fitendreny nataony mba nahatongavany amin'izao toerana misy anazy zao hoe icône internationale. Zay aloha zany tena atao anatin'ny atelier. Inona ny anton'ny safidy hoe rikimanana? Ny anton'ny safidy hoe rikimanana voalohany indrindrany a, rikimanana manana ny plasiny a eo amin'ny hira malagasy. Araka nilazaiko teo a, icône internationale izy efa mipetraka zany ny lazany a, dia izy niainga tany amin'ny kely indrindra nitendritendry teny ambony tambozy izy ny fitenenana izay a, dia nivoatra teny a, izao izy efa miara-mitendry amin'ny mpitendry internationale na mpitendry gasy na mpitendry vazaha efa miara-mitendry aminazy daholo. Aoriany atrikasa ifampizarana traikefa dia anolotra seho manokana ao amin'ny lapan'ny kolontsaina 20 novambra ho avy izao i rikimanana.
ivadika amin'ny maresaka avy any ivelany isika olona anjato no nidina an-dalambe tao Bamako ao Mali no nitsifankasitrahan'izy ireo ny fisian'ny miaramila frantsay any amin'izy ireo mitaky ny fanalana tanteraka ny tafika frantsay any an-toerana ny mpanao fihetsiketsehana miandry ny fanapa-kevitra raisin'ny firenena frantsay ireo vahoaka maliana izay nanao ny fidinana an-dalambe omaly araka ny fantatra dia efatra amin'ny taona 2020 no nisy sy miaramila frantsay tamina faritra maromaro tany Mali. Efatra amin'ny taona 2020 no nisy miaramila frantsay tany Mali. Nanao fitakiana amin'ny fanesorana ireo miaramila frantsay ireo ny mponina anjato izay nidina an-dalambe tao Bamako Mali, Omaly, mba hisy ny fiandranam-pirenena. Tanjareo voaka nidina an-dalambe ireo ny anesorana ireo miaramila frantsay ireo izay mipetraka any amin'ny faritra maro ao Mali. Manana fiandrana firenena maliana hoy ireo mponina ka tsy tokony hisy idiran'ny frantsay intsony ny raharaham-pirenena izy ireo amin'izao fitondrana tetezamita misy azy ireo izao. Miandry ny fanapa-kevitra ny frantsay amin'ny fanalana miaramilany izay mipetraka amin'ny Mali amin'izao ireo vahoaka nidina an-dalambe. Raha tsy hevina ny vola jona lasa teo dia nanambary Frantsa fa te hampianisany miaramila ao amin'ny faritra Sahel amin'ny 28 izy ireo izay mahatratra 500 eo eo ny miaramila ao amin'ilay faritra. Mitoy ny fiarahantsika eto amin'ny LJT amin'ny alahady 7 novambra izao ny fampisehoana lehibe iarahana amin'ny dama sy bekoto eny amin'ny kianjana Sahamanitra seho farany ho ataony tarika mahaleo amin'ity taona 2020 ity izy io raha ankalaza ny 50 taona ny tarika amin'ny taona ho avy araka ilay lohahevitra hoe ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay dia efa kely dia kely sisa ny tapakila tsotra afahana manatrika io fampisehoana tokana tsy tsy manam-paharo io feno hajariana sika sa mbola manana satri tanalany foko nahay mio valoko. Eto Antananarivo no amana ny fampisehoana amin'ny taona 2020 ity ny tarika mahaleo ahitana any dama sy bekoto ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay. Izara fotoana maly miaraka amin'ny mpankafy izy mirala amerina indray ireo irana ahafantarana ny tarika efa vitsy dia vitsy ny tapakila ahafahana manatrika ny fampisehoana ao Antsahamanitra. De ny zavatra tsara homariana zany a de mila mihetsiketsikatsika satria ny tapakila efa kely de kely sisany na dia mbiatsotra ary a fa mila malakilaky tsika zany mandeha tia amin'ny fivarotana bia tia plaza tia plaza zany somary mandeha satria ny invitation a sy de sy ny resaka hoe toerana vipo moa zany sy ny olona famandria toerana efa tsisy tsony fa ny biatsotra sisa ary ny biatsotra zany a efa eo amin'ny atsasany eo zany sisa no ao ambara-pahatonga ny 7 volana novambra mila mihetsiketsika daholo tsika zay zany no zava-dehibe. Anome sehatra ireo mpanakanto zandry ny tarika amin'ny fotoana io ao Antsahamanitra ao misy lanja lehibe ho azy ireo ny talenta ny tanora araka ny fanazavana. Eto Antanana ny Arivo a de ao Antsahamanitra ny 7 volana novambra amin'ny 2 tolakandro ao Antsahamanitra dia fizarana voalohany a de dama sy bekoto mihirany maleo revo maleo fizarana faharoa de miakatra ihany koa ireo mpanakanto manatalenta zay te hiaraka aminay de misy mpanakanto efa fatadaza hiakatra eo fa misy koa mpanakanto mbola tanora manatalenta hiakatra eo ihany koa. Fanamafisana an'le hoe mpanakanto ny tanàna ny Arivo eto Antananarivo zany any Antananarivo a efa nieno zany izy zesy damy nieno emile enony nareo e samy mahay male daholo tsika fa ny fanieno zesy dama de misy anakiray aleo ngamba tsy tenena ny anarany a misy ankizy vavikely zay mitendrika bosa mahay be mihitsy de misy vavikely na anakiray zay koa mitendry gitara tena mahay be mihitsy de ohatrany miady amin'ny vavoninareo lahy ngamba hoe miakatra nareo. Mialohan'ny akarana antsehatra ao Antsahamanitra dia anao fampisehoana any Fianarantsoa ny tarika mahaleo ny sabotsy 30 oktobra ao amin'ny pietra anomboka amin'ny 7 arivo ny tolakandro ny alahady 13 oktobra kosa ao amin'ny kianja malalaky ny kolezy Marimanjaka Taladamaty any Fianarantsoa hatrany.
tany tany malemy azo anorena mpangady feno eny rehetra eny fizao no tsy te hiady. Fa amin'ny alatsinainy iray novambra sy ny talata roa novambra no atao eny amin'ny plaza Ampefiloha ny hetsika mongamonga, hetsika nasongadinana manokana ny kolontsaina japonais omen'ny Ekio Shop izay mankalaza ny fahadimy taonany fanomezana avokoa ireo izay tonga eny an-toerana. Marobe ny fanentanana, ny fifaninanana, ny seho mandritra ireo roa andro ireo, ary tsy adino ihany koa ny sarimiaina izay mandeha ao amin'ny efitrany malalaky ny plaza Ampefiloha. Ho arantsika ary ny fanampanazavana momba izay hetsika izay. Efa vonona ireo trano heva indray ireo mpampiranty amin'ny mongamonga round 3 ety amin'ny plaza Ampefiloha ety. Hiavaka ny hetsika ho an'ny taona iraika amby roapolo sy roa arivo ity, nanomana zavatra maro andreo mpankafy sy mpanaraka ny kolontsaina japonais ny mpikarakara. Mangamanga round 3 izay totosana eto amin'ny plaza amin'ny alatsinainy sy talata ho avy izao andihany fahatelo izy ity, izay nampatonga ny hoe round 3. Efa elany tsy nisy an'izany mangamanga izany raha teto amin'ny plaza fa tamin'ny taona 1940 ny nisy farany, dia indro tonga indray izahay ampiseho anareo ohatra ny ahoana izany kolontsaina japonais izany manodidina ny resaka sarimiaina japonais. Tena hoe izay ny tena hoe mamaritra anazy marimarina kokoa. Niseho amin'ny alatsinainy sy talata io izany dia hetsika lehibe ahafahantsika rehetra mpakafy an'izay miaona atao amin'ny plaza. Marobe ny zavatra hiseho amin'io fotoana io, raha hoe ny eto ivelany izao dia isy karazana défilé, karazana concours, démonstration arts martiaux ihany koa ny ao anatiny izany, dia efa natokana amin'izay fijerena cinéma. Ny cinéma hojerena amin'io alatsinainy sy talata io dia sarimiaina japonais avokoa, izany hoe anime avokoa no hojerena nao amin'io ihany koa no ankalazana ny fahadimy taonany niorenan'ny Ekio Shop. Dia ankoatran'izay ihany koa ny nisiny fandarana manganosa tao izay nijerentsika teto amin'ny fahitalavitra Jumina nandritry ny dimy taona, dia amin'io ihany koa no ankalazana izay fahadimy taonany manganosa tao izay. Marobe ny zavatra hiseho fa ny tena hoe zavatra tsara indrindra dia hoe tonga foana isika rehetra, na ny latsinainy na ny alatsinainy na ny talata, satria tsy mitovy avokoa ny zavatra iseho na ny eto ivelana ny ao anatiny dia samy hafa na ny andro voalohany ny andro faharoa, dia isika rehetra no entanina ho avy amin'io. Toy ny mahazatra isy hatrany ny fifaninanana cosplay manga, ongaku cover, quiz otaku, mangaka challenge, ireo ihany koa ny fifaninanana vaovao Tekken 7 sy Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Miavaka ny mangamanga round 3 misy ny fanomezana ao amin'ny Ekio Shop amin'ireo roa andro ireo, eo ihany koa ny mpanohana ny hetsika. Ny zavatra tena mampiavaka aloha ny hatramin'ny sin'izay hoe mangamanga izay amin'ity andihan'ny fahatelo ity dia izay tonga rehetra dia homen'ny fanomezana avy any amin'ny Ekio Shop. Efa nilaza ihany koa teo hoe ankalazan'ny fahadimy taona ny Ekio Shop sy ny manganosa tao dia tsy ho gatao ro zarantsika amin'io, satria anahirana ihany raha olona maro be tena hoe amin'arivonareo no zarana gatao, fa chinships izay hoe anisan'ny mpanohana ofisialy mpanohana ny mangamanga dia izara chips tsara be mihitsy ny chinships moa izany izy io mazava ho azy dia hozarana an'izay 1000 chinships no hozarana amin'ny fiafaran'ny fotoana izany hoe 2 novembre amin'ny hariva avant 17h io dia anisan'ny izay ampiavaka an'izay hoe miditra ianao mahazo fanomezana avy any amin'ny Ekio Shop mivoaka ianao mbola hozarany chinships. Telo arivo ariary ny vidim-pidirana aza misalasala tonga eny amin'ny plaza Ampefiloha amin'ny alatsinainy iray novambra sy ny talata roa novambra izao. Iaina ao anatin'ny tontolon'ny kolontsaina indray isika miaraka mankalaza ny fahadimy taonan'ny Ekio Shop sy ny fandaharana mongano sato. Fa miandrandra azo mariboninahitra avy amin'ny fanjakana noho ny be vitany teo amin'ny kickboxing ny maître Apollo isy raha teo ny hetsika namariana ny 50 taona ny katroany tamin'io taranjy io hotanterahana ny 9 novembre izao izany, izay ahitana azy hiakatra ring hiangaly ny kickboxing sy ny boxe anglaise izay efa niainana hatramin'izay ihany koa. Hoarantsika ary ny fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny Dada Rajarinjato. Isan'ny fomba iray anamariana ny 50 taona ny katroan'ny maître Apollo teo amin'ny taranja kickboxing ny Ayady izay ho tanterahana amin'ny 9 novembre ho avy izao.
betsaka ny ekipa pirenena teo aloha andray anjara amin'io ary ampiavaka izany Maître Apollo hiakatra ring anao kickboxing. Ny aina tao anatin'ny boxe anglaise ihany koa nefa izy ary efa misy mpikatroka amin'io taranja io manomantena sy ny fampiresahana ka hifanandrina amin'ny Maître Apollo amin'io fotoana io. Izy moa fa efa nampiomanina le olona zay anao amiko dia misy boxeur ao amin'ny misy boxeur zay promotion zay sangany tao amin'ny boxeur zay nanao amiko dia misy koa sangany ao amin'ny kickboxing zay koa nanao amiko fa zay moa zany tsy tilazaiko le olona atako surprise lizy tonga avy any eo ambony ringy fa zay dia hiady sady tena hiady tsy hanalabaraka an'le mpijery mihitsy anaseho ny teknika. Zaho aloha tena manira an'izany dekorena zany satria tokony fotoana zao satria be dia be zava-bitako e teo amin'ny resaka sport. Isan'ny andrasan'ny mpankafy Ayady andanin'izay ny Extreme Combat taorian'ny fifampiresahana tamin'ny mpitantana ny ligy ny 7 novambra izao no anatanterana izany eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ka ia manokana ny hetsika ny ministry ny fitsarana. Anisan'ny mampiavaka azy ihany koa dia ny fisian'ny combat ataontsika hoe tournoi mbola tsy dia nisy loatra izay hoe tournoi zay fa amin'ity izy a tournoi sady mafimafy eo amin'ny 70 kilo 71 kilo eo any hoe misy ny demi finale dia avy eo manao finale mbola ho jerena ihany koa ireo kategoria hafa fa zay aloha izany nefa hitatra eto a. Amafisy ny mpikarakara fa miezaka mamelona ny afo indray izy ireo ka mpiakatra ny lentany kickboxing sy amerina ny lazany izany taranja izany. Mialohan'ny isarantsika ho fantarina vetivety hoe anao hoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rampitso Alahady farany volana oktobra. Avy hatranisika dia ho any amin'ny tapany avaratry ny nosy samy ahitana rotsakorana ny faritry Sava sy ny faritry Diana rampitso eo anelanelan'ny 30 degré celsius sy 30 degré celsius ny maripana. Ivandimy ny rahona sy ny masoandro any faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka rampitso eo anelanelan'ny 30 degré celsius sy 20 degré celsius ny maripana. Omaloka ny andro hoan'ny faritra Tsinanana sy ny faritra Analanjorofo. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro hoan'ny faritra Alotra Mangoro. 70 degré celsius ny maripana ambany indrindra, 70 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro hoan'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Taksaina koa ny faritra Ita sy ny faritra Bongolava. 70 degré celsius ny maripana ambony indrindra ary 40 degré celsius ny maripana ambany indrindra. Samy fandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Moronomany, Matsiatra Ambony, Iorombe, Taksaina koa no hitany amin'ny faritra Atsimo Antsinanana sy ny faritra Vatovavy Fitovinany. 20 degré celsius ny maripana ambany indrindra ary 20 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Amaranantsika azy any amin'ny faritra Androsy ny faritra Nosy, ifandimy ny rahona sy ny masoandro. Taksaina koa ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy ny faritra Menabe. 30 degré celsius ny maripana ambony indrindra ary 80 degré celsius ny maripana ambany indrindra. Ny tantaran'ny mistikaly izay mpanao rap lasa pastera no hitantsika ao anatin'ny Lefitolka rehefa avy ao ireny fandarana le JT. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa sy mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho asika rehetra. Mirary soa sy fahasalamana. Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Le Somme White, Nanouchanote, ni le JT. Le Somme White, des envies d'une ronde de série voyage. Yeah. Sardine Atlantique, la sardine amère que tu as un Sardine Atlantique, Nanouchanote, ni le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau
Déodorant compressé ou choyé. Université HSM, une des grandes universités à Madagascar. Université HSM, nanoul chanoteo ni le jite. Université HSM, dignité, créativité, qualité. Tiara, nanoul chanoteo ni le jite. La saveur ultime des fruits. Sardine Libérator, nanoul chawanote ni le JT. Sardine Libérator, les sardines nan tir tsara laf chanoun sardine marej. Libérator, une liberté de saveur. Miss Ipuri Matulzi Adianranga, Tanansi Rabi Tamaga Machunga, Pampana Trapitai Keva, Shatara, Tukutera, Professeur Magistra. Investissez dans une valeur sûre. Uprime, nanoul chawanote ni le JT. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais varta semana bocha faravaka vous la foutre, si vous l'amène, ça a zo andrich. Manatouna omni galerie 9, Tsarlalan, box 8, na building complexe un piflou. Valon de fultona nyocha veno, manij neno vaccine miaram coronavirus. Azam salasalaj, manatouna vechani rotuera na voutoukana nova na vaccine. Aniam farta si district emissiano, nambulet sensura chanara naz, ntunja karapanunj, tungava vatunsu anos nyankuna no. Mandidina non fa vita no vaccine. Vaccine maoum si azoant kon apesena eton firenetik. Adzawachan nilu fepecha firuvaten, isruana fiparian valanarit na coronavirus. Aruva kuntenak, aruva kunyaf, ano vaccine ya. Mai pon, si anter aranti chapun fanovana vaccine. Madagascar amana mafinia diam coronavirus. Miramitu nusam salam, miramita ni miadam coronavirus.